Falmera Badigare Janjayam Tiariva et Tiar Manasatika Narakan Vavoracham Farani. Misa fit une jour en amunienta on a tenu Vajambropoul ou Ravugatin Valanaretna COVID-19, Rantatin Nisterani face à la Mambaouk, Sivem Dimapuls Valza de Rochanga Vavau, Arrivalom Sifulamza de Rositana Somatsar, Rekem Valpuls Fitzenza Sivajari Vermanaraka Fitzabunam Zoftonizau, Karekastelza de Rochanga Itana face à Routan, Arrevachan Ernandin Mumbaizai Tatin Misteran face à la Manaizai. Toi, izao manaraka izao ny atotanisa makasika ny fipartany valanaretina COVID-19 eto Madagasikara ho an'ny datin'ny 14 aprily 2020. Tranga vaovao 5/15/18 sitrana 8/16 maty 7 miisa 14/18 ireo fitilinana tao. Mitotaly 8/17/4 ireo anaty fitsaboana hatramin'ny datin'ny 14 aprily 2020 ka manana tranga misy fahasarotana na forme grave ny 17 ho an'ny datin'ny 14 aprily 2020. Raha tambatra ny atotanisa nanomboka ny 3/20/2020 hatramin'ny 14 aprily 2020 dia misy 7/13 alina ireo olona efa nitondra ny tsimokaretina. 5/18/2020 kosa ireo efa sitrana manome ta 2/20/2020 ny isan'ireo efa namony ainy 7/15/5 manome ta 2/14/100 mitotaly 5/17/9 ireo fitiliana efa vita hatrizay. Toy izao indray ny fitsinjarana isamparitra. Faritra Analamanga, tranga vaovao, 7/30/100, sitrana, 6/15/100, namony ainy, 2. Faritra Tsinanana, tranga vaovao, 8/30/100, sitrana, 7. Faritra Diana, tranga vaovao, 10. Faritra Alaotra Mangoro, tranga vaovao, 8/30/100, sitrana, 3. Faritra Matsiatra Ambony, tranga vaovao, 2, sitrana, 2. Faritra Boeny, tranga vaovao 2, sitrana 3. Faritra Vakinakaratra, tranga vaovao 1. Faritra Sava, tranga vaovao 8/30, sitrana 1, maty 1. Faritra Tsimandrefana, tranga vaovao 30, sitrana 6, namony ainy 2. Faritra Vadivavifitovinany, tranga vaovao 4/30. Faritra Menabe, tranga vaovao 4. Faritra Bongolava, 1 no maty. Faritra Analanjorofo, tranga vaovao 20 ary 10 ireo sitrana. Faritra Nosy, 7/10 ny tranga vaovao. Faritra Iorombe, tranga vaovao 1, sitrana 1. Faritra Itasy, tranga vaovao 1. Faritra Androy, tranga vaovao 2. Faritra Melaky, tranga vaovao tsy nisy, sitrana 1. Faritra Sofia, tranga vaovao 5/20, sitrana 8 ary maty 1. Tsinjaraina manokana ny an'ny faritra Analamanga izay mitotaly 7/30/100 ireo tranga vaovao. Ho an'ny distrika Ambohidratrimo, tranga vaovao 5/20. Distrika Antananarivo Atsimondrano, tranga vaovao 5/50. Distrika Antananarivo Avaradrano, tranga vaovao 8/50. Ho an'ny Antananarivo Renivohitra, tranga vaovao 2/50/700. Manjakandriana, tranga vaovao 1 ary Anjorobe, tranga vaovao 9. Izay no manome ilay isa 7/30/100 ho an'ny faritra Analamanga. Ireo rehetra ireo miaraka amin'ireo isa isamparitra hafa no manome ilay tranga vaovao 5/15/800, sitrana 8/60/100 ary 7 ireo namony ainy. Ny tombo isa indray ireo ivotoerana entina andraisana marary ny valanaretina COVID-19 nanomboka androany dia afaka mandray ireo marary ihany koa ny ivotoerana CTC soa mandrakizay. Ny filoham-pirenena Andry Rajoelina no mitokana izany io maraina io, Volaravoavy sy Tsira Kotoarson. Malôda ny fitombony marary ny COVID-19 ezaka tanterahany fitondram-panjakana ny fampitomboana ny toerana andraisana ireo marary ny COVID-19 noho ny boriboritany fahadimy tena ahitana marary. Dia nosokafana nanomboka androany ny CTC soa mandrakizay etsy Androibe izay afaka mandray marary hatrany amin'ny 30%. Manomboka ny sabotsy zao kosa dia vonona afaka mandray marary ihany koa ny CTC etsy amin'ny gymnase Ankorondrano. Noho ny amehana ara-pahasalamana noho miady amin'ity coronavirus ity dia avadikitsika ho centre de traitement COVID-19
aty amin'ny boribory tany fahadimy. Izay afantatra fa aty amin'ny boribory tany fahadimy no betsaka indrindra ny olona mitondra ny tsimokaretina raha eto Antananarivo renivohitra no resahana. Noho izany dia sokafantsika amin'ny fomba ofisialy izany ny fanokafana an'ity CTC 19 eto Soa mandrakizay ity, andraisana an'ireo marary rehetra manomboka rehefa avy eo ihany dia afaka mandray an'ireo marary isika. Betsaka ihany koa nefa ireo olona izay any amin'ny boribory tany fahatelina manerana ny Antananarivo renivohitra ihany koa dia tao anatin'ny telo andro monja dia nanomana tsika, satria izay moa ny fitenenana hoe gouverner c'est prévoir. Raha vao hitanao hoe miakatra ohatran'io lay olona mitondra ny aretina dia efa tsy maintsy anjara ny fitondram-panjakana, anjara ny ministera ny fahasalamana no mijery hoe inona zavatra tokony hatao, ary zay no tsy maintsy nalapiana ihany koa ny toerana hafa zay nijerevantsika. Ka raha miala vesy zany tsika dia andeha ho amin'ny gymnase na Korondrano anokana ihany koa an'izany toerana izany a, fa ny fandaminana dia toy izao zany. Androany zany misokatra ity CTC eto Soa mandrakizay ity. Ny ala Korondrano kosa dia efa vonona tanteraka fa manomboka amin'ny asabotsy no hosokafantsika mba tsy paritaka loatra ny efort fa mba jerevantsika ny toerana izay andraisana an'ireo marary. Raha toerana fanaovana ny toerana fianarana ny eto dia indrisy fa noho zava-misy tsy maintsy hiatrehantsika an'izany valanaretina izany. Anisan'ny pakety napetraka ny fitondram-panjakana ihany koa manoloana ny fahafenoana toeram-pitsaboana ny fametrahana ny hôtel hôpital ahafahana mandray ny marary. Fikarakarana rehetra, ny fitsaboana rehetra, ny dokotera, ny fanafody, ny oksigena dia etoan'ny fitondram-panjakana manontolo. Fa ny ofan'ny hôtely kosa dia izay marary no aromaniry mba hitokana, satria io moa zany mitokana chambre tsirairay avy ny marary dia ny marary no miantoka ny sandan'izany ofan'ilay hôtel izany, fa ny fitsaboana rehetra dia ny fitondram-panjakana. Ka noho izany androany alina dia misy hôtel anankiroa misokatra ary ampitombontsika isan'andro izany hôtel izany. Ka androany zany dia misy ny hôtel hôpital hôtel na ny hôtel médicalisé isokatra. Voalohany dia ao amin'ny hôtel tsangatsanga izay eo Analakely eo ampitan'ny pompier hôtel vaovao izy io. Misokatra io zany manomboka androany. Dia misokatra ihany koa ny live hôtel izay eo Andavamamba ao ambadiky ny Alliance Française. Ary manomboka amin'ny asabotsy avy zao dia misokatra ihany koa ny hôtel Le Pavé eo Antaninarenina izay eo akaiky ny chambre de commerce izy io. Dia misokatra ihany koa ny Anjari hôtel izay andraisana marary ihany koa ao Tsaralalàna moa afaka ny fahafantarantsika azy. Ary manomboka amin'ny alatsinainy dia ny Solim hôtel La Taloha na ny motel de Tana ankehitriny dia izay eo Anosy moa fantatsika tsara ny toerana misy azy io eo ampitan'ny Agiera dia misokatra ihany koa manomboka amin'ny alatsinainy. Izany rehetrarehetra zany no atao dia paikady napetraka ny fitondram-panjakana mba hoentina anavotana ny ainy, hitsaboana ny romarary. Mikasika ny fanafody dia miantso fiaramiasany rehetra ary ny tsy fifananarotana amin'izao andro fahaseranan'izao ny filoham-pirenena. Nilaza ny filoham-pirenena fa ampy ny tahirana anantsika izay afaka hitsaboana marary ny 500 sy 1000 ary hanafatra oksigena afaka mitsabolina hatrany amin'ny 2000 ny fanjakana. Tsy misy olona marary amin'ny hôpitaly eto dia miteny tokony vidy an'izany lovenoko izany, lafo be izy io dia magaga tsy misy manana an'io fa misy mivarotra tsokosoko. Ka tokony hojerevana izany zavatra rehetrarehetra zany. Tetsika dia manamafy fa 2400 ny concentrateur d'oxygène efa nafaratsika tamin'ny vaky voalohany iny, efa miparitaka ary mbola ampiasaintsika ny ampiasaintsika tamin'ity toerana ity zao
dia concentrateur d'oxygène na vovô daoly. Ny filoham-pirenena izay nankahezy ny mpiasan'ny fahasalamana rehetra ary miantso ny ministran'ny fahasalamana mba hijery akaiky ny momba ny tambokaraman'ny mpiasan'ny fahasalamana rehetra miatrika ny ady amin'ny COVID-19. Maro ihany koa ireo trano fandraisam-bahinina anaiky sy vonona ho atao toerana fandraisana ny marary ny COVID-19 ho fanampianan'ny fanjakana sy ho vonjy ho an'ny vahoaka malagasy raha ny nambaran'ny mpitantanan'ny motela Anosy tady baovao vola ravoavy sy tsira Kotoarsan. Efa mivonona amin'ny fandraisan'ireo marary ny COVID-19 ireo hotely eto andrenivohitra nanao fifanarahana tamin'ny fitondram-panjakana. Anisan'ireny ny trano fandraisam-bahiny tsangatsanga etsy Analakely, Le pavé Antananarivo, le hôtel Antavamamba, anjara hôtel Tsaralalana ary motel Anosy. Ho fanampiana ny fanjakana ary famonjena ny ain'ny vahoaka malagasy araka nambaran'ny mpitantana ny motel Anosy no natonga ity trano fandraisam-bahiny ity nanaiky ny fiaraha-miasa amin'ny fanjakana. On veut aider l'État, puisqu'il y a vraiment des difficultés actuellement, un petit peu de débordement, pas de place dans les hôpitaux, tout ça. Donc, d'autant plus que c'est vrai qu'avec la fermeture des frontières, le taux de remplissage est vraiment bas. Donc, nous avons accepté d'accueillir les malades, puisque nous avons donc la structure pour ça. Nous avons 32 chambres, bien équipées, bien aérées. Et donc, on a décidé de le faire vraiment pour aider l'État. Voilà. Nambarany ity mpitantana trano fandraisam-bahiny ity ihany koa fa misedra olana izy ireo amin'izao fotoana izao. Nahitana fihenana be ny olona ampihetra noho izy ireo. Nanomboka ny volana marsa 2020 ny sinyny valana retina COVID-19. Avec le premier virus en 2020, en mars 2020, on est un hôtel situé à côté du stade, donc on accueillait des équipes de foot, des équipes de rugby. Donc les barrières aussi sont déjà venues chez nous. Donc maintenant tout s'est arrêté, on n'a vraiment plus de touristes, on n'a plus d'équipes sportives. Et là maintenant les frontières de Tana sont fermées, donc ce qui fait que vraiment l'hôtel est vraiment vide actuellement. Donc voilà la situation des hôtels actuellement sur Tana. Bon, au niveau de la restauration aussi, on a donc une baisse de fréquence puisque... les gens ont peur, et puis il y a beaucoup de sociétés qui ferment, puisqu'il y a beaucoup de sociétés, des bureaux qui ont été contaminés, qui ferment pendant 15 jours, 30 jours, pour que les gens se soignent et tout ça. Donc, actuellement, on a vraiment des difficultés, on a vraiment très peu de clients. Marina fa ny fitsaboana ny marariny COVID-19 no iantohan'ny fanjakana amin'ireo hôpital hôtel fa nanjaran'ireo marary kosa no miantoka ny ofan'ny efitrano sy ny fandaniana hafa amin'ny trano fandraisam-bahiny. Tsy marina ny filazana fa tsy mangarahara ny vola ampiasaina amin'ny ady amin'ny valana retina COVID-19 ho ny solombavam-bahoaka ny boriboritany fahadimy Naivra Olojinina. Namaly ny fanambaran'ny mpitarika ny antoko HVM no sady filohan'ny antenimerin-dolona teo aloha Rivo Rakotovao ny tenany, andeha arahantsika ny fanazavana. Manoloana ny fanambarana nataon'ny mpandrindran'ny HVM moa andriambatoko Rivo Rakotovao filohan'ny antenimerin-dolona teo aloha dia amin'ny alalan'ny TZV mamparahery dia mafolohan'ny TZV popoko tany fadimy ako a dia mba hitondra fanazavana izahay. Mangarahara tanteraka tompoko a ny vola rehetra nampiasaina ny tiady amin'ny COVID-19 ity. Hitantsika amin'ireny taoko angama fa tsy mila faktora avy dia entiny eto izy ireny a vitantsika fa reny izy io ray izay. Faharoa manarakarak'izay a mahagaga ihany lay fomba resahana hoe tsy mangarara tamin'ny fatitsindra. Samy mahafantatra tsika rehetra fa nyfolonan'ny antemeran'olona dia eto amin'nypokipoko tany fadimy no mipetraka. Eto amin'nypokipoko tany fadimy anansana mipetraka, tsy mbola nyzara na ary vavahorina ray ary. Kanefa tsy nisy nanavaka mihitsy tamin'ny zarangena dia ampisehoako anareo a fa andriamatory Vokotovao dia nahazo fatitsinjoko tamin'ireny fotoanangena ary nanday an'izany a na dia tao anatin'ny hoe le tena sahirana aza nomena azy. Faharoa zay, be dia be ny mpanao politika teto a filoha teo aloha, anisan'izany filoha Mahakaravalomanana, filoha Diteratsiraka, filoha professeur Xavier Albert. Fa rehefa nandeha ny fifitianana mbola tafiditra tamin'ny fidinana faharoa fa ny HVM marery any tsy namerimbola 800. Ny tiako tongavana teny hoe lefa mezana tsy ny lavy foana kosa
simbanao tsikera pitolo dia misarika ny saimivoaka rehetra hoe ny fitondram-panjakana hatrany amin'ny filoham-pirenena hatramin'ny depute eny hatrany amin'ny sefokotany dia miasa andro aman'alina na teny alarobiana tety ka aminay a dia tsotra la izy kabary ianao a dia miasa dia mamokatra ka tsy tokony rebirebena n'izany tsony ny vahoaka aminay ireny a dia fanambarana politika alahely toerana fa tsy nisy fandraisana andraikitra mihitsy. Ao anatiny ny fanarenana ny orinasa ny jirama amin'izao fotoana izao ary maro ireo asa fanarenana tanterahan'izy ireo entina natsarana ny asa indrindra fa eo amin'ny famatsinana rano na herinaratra ho an'ireo mpanjifa ny jirama. Nisy ihany koa moa ny fepetra manokana no raisin'ny jirama entina matsina herinaratra ireo hivotoerana mandray ny mararin'ny COVID-19. Jemi Mara Daniel sy Tsira Kotoarson. Mikasika ny famatsiana herinaratra sy ny fisiana fahatapahan-jiro izay tsy azo anoharana dia nanambara ny tompony andraikitry ny jirama fa efa nisy ny fepetra manokana no raisina hiarovana sy hiantohana ny famatsiana herinaratra amin'ireo toerana andraisana an-tanana ireo marary ny COVID-19. Mitondra ny anjara briky ny orinasantsika jirama amin'ny fametrahana ireo fitaovana ilaina rehetra amin'ireny toerana fandraisana ny marary ny COVID-19 ireny. Anisan'ny zava-dehibe ataon'ny orinasantsika ny fanavaozana ny tambazotran-jiro any anatin'ireny toerana ireny zany. Anisan'izany ihany koa ny fametrahana ny groupe vaovao mba azontsika manamafy ny toko hoe raha sendra satria moa zany tsy azo anoharana raha sendra misy ny fahatapahan'ny jiro a amin'ny réseau jirama zany a dia mba misy toko zany fa ireo groupe ireo a dia anohy ny famatsiana jiro an'ireny toerana ireny. La totalité amin'izy ireo a dia automatika ny fivadiana zany. Nisy ny lesoka moa mazava ho azy a tetsy alarobi dia efa nisy moa zany fanapaha-kevitra ny raisina dienimaly ariva zany a ny fitondram-panjakana dia nanapa-kevitra fa manomboka androany zany dia ny orinasantsika jirama no mandray andraikitra amin'ny fikojakojana sy ny famatsiana solika an'ireny groupe ireny. Tanjon'ny orinasa jirama vao faritra ao anaty tondrozohitra fanarenana ny fanoloana ireo andrinjiro tranainy izay vinavinainy ho 3 arivo sy 3 alina eo manerana nosy raha ny fanazavana fanampiny nentin'ny talen jeneraly ny orinasa. Eo amin'ny 3 arivo sy 3 alina eo zany a ny poteau tranaina izay tsy maintsy solotsika ary 5 arivo amin'izao fotoana izao a no efa vita ny fanoloana azy. Mandray ohatra tsotra zany a amin'iny tambazotra mitondra ny herinaratra mahery vaika makany Antsirabe iny zany a isaky ny alahady ny orinasantsika jirama dia manolo manapaka ny jiro ary manolo ny andrinjiro izay tranainy amin'iny tambazotra makany Antsirabe iny zany. Mitohy ihany koa mazava ho azy ny ezaka izay ataontsika ao amin'ilay tetikasa natsontsika hoe une semaine en quartier. Efa 70 mahery zao no quartier efa namafisintsika ny famatsiana jiro a ary mitohy io tetikasa io a atsoatsika zany a dia anamafy ny famatsiana jiro a eo amin'ny quartier any Alasora, eny a Karaobato a, eny a akaikin'ny Karaobato Ankadilandrapotsy a ihany koa. Ny ezaka ataon'ny orinasantsika jirama dia tsy mijanona eto Antananarivo ihany fa eny amin'ny toerana rehetrarehetra izay isetrahan'ny orinasantsika jirama dia misy ihany koa zany a tetikasa goavana izay ataontsika any amin'ny faritra zany amin'ny chef le district tsirairay avy ihany a amin'ny fanoloana ny milina famokarana herinaratra any amin'nyirayny toerany ireny. Akoatra izany mitoy ihany koa ny ezaka fanatsarana sy famatsiana herinaratra amin'ireo faritra mena ny fahatapahan-jiro amin'ny alalan'ilay tetikasa une semaine en quartier ka isany anatanterahana izany ny any Karaobato, Ankadilalapotsy ary Alasora. Tsy latsa-danja ihany koa ny fanafainganana ny fanoloana ireo milina mpamokatra herinaratra manerana ny renivohitry ny distrika.
Vous êtes professionnel dans l'ouvrage bois ou métallique? Choisissez l'outillage électroportatif idéal pour vos travaux. Optez pour la gamme professionnelle Ecomax chez Patimax. Des perceuses, scies électriques, meuleuses et plus encore. Respectant les normes de sécurité allemandes. Meilleure résistance à la chaleur. Durabilité 6 fois plus que les gammes semi-professionnelles. Garantie 6 mois contre défaut de fabrication avec disponibilité des pièces de rechange. Achetez et comparez. Patimax. La qualité au meilleur prix. Mitun feptona tsianarana ho an'ireo mpianatra ho fiarovana izy ireo sy ny manodidina azy, raha ny nambarany ministry ny fanabeazam-pirenena, kanefa dia tsy manakana ny fampitana ireo lesona sy ny entimody ho an'ireo mpianatra izany, fa nazavana eo amin'ny sarin'ny vola ravoavy sy tsy rakotoarson. Nanamafy androany ny ministry ny fanabeazam-pirenena fa mbola tsy mianatra ny an-tsekoly ireo mpianatra manomboka amin'ny 5 aprily avy izao, izany dia hafana miaro ny mpianatra sy ny manodidina azy. Saingy nomarihany ministry ny fanabeazam-pirenena kosa fa tsy tapaka akory ny fampianarana ary tokony mitohy ny fampitana ny lesona sy ny fanaovana entimody. Le tapaka moa izany tao anatin'ny filan-kevitry ny ministra omaly dia fantatritsika fa mbola miatrika amin'ny valanaretina COVID-19 itsika izao. Dia noho ny fiarovana ny fahasalaman'ny mpianatra, fahasalaman'ny mpampianatra sy ireo mpisehatra amin'ny tontolon'ny fanabeazana ary indrindraindrindra ho an'ireo ray aman-dreny sy ny mpiara-monina satria fantatritsika fa porteur sain ireo ankizy ireo ary izy ireo ny tena mety hamindra malaky izany an'izany tsimokaretina izany dia ho fiarovana ny rehetra dia nanapa-kevitra moa izany tao anatin'ny filan-kevitry ny ministra hoe ao anatin'ny tapa-bolana manomboka amin'ny 19 avril izao dia tsy mianatra aloha ny ankizy. Izay akory ny tsy midika hoe tapaka tanteraka ny aktivité pédagogique satria ao anatin'ny sekoly miakina fanjakana dia efa nizaraina izy ireo livret d'auto apprentissage dia mianatra ny ampianarana manao révision ohatra ny isan'andro ihany satria fanampiana ny araka tamin'ny PAEPS UNICEF izany izy io amin'ny fiatrehana ny COVID-19 hoe miova ny fomba hianarany ankizy ao anatin'ny fiatrehana ny COVID-19. Ho an'ireo sekoly tsy miankina moa izany amin'ny fanjakana dia misy fepetra sy fandaminana moa izany izay naroso amin'izy ireo hoe mety mandray ny lesona isan-kerinandro any ampianarana ny ray aman-dreny dia manao an'ireo entimody any an-trano ny ankizy ka mamerina an'izany isan-kerinandro satria tsy tokony ho tapaka izany fampianarana ny ankizy izany satria mbola ao anatin'ny tanteraka ny fiatrehana ny taom-pianarana izany antsika izao. Ka izay izany lalatsaina hoe tsy mianatra ny ankizy fa mbola mitohy na ireo mpampianatra na any amin'ny sekoly tsy miankina amin'ny fanjakana ary dia manohy foana ny préparation fanomanana an'izany activité pédagogique izany any amin'ireo toerana izany izay efa nomaniny ireo tomponandraikitra isaky ny sekoly izany ahafahan'izy ireo manohy ny asany. Nomarihan'ny ministra fa mbola voatazona hatreto ny tetiandro mpiampianarana ary miankina amin'ny fivoaran'ny aretina no fanovana izany. Hitantsika fa nandray fanapa-kevitra entitra ny fitondram-panjakana mba hahafahana manapaka an'ilay chaîne de transmission ka eo izany no angatahana ny fiara-mietana ny rehetrarehetra amin'ny fanarahana an'izany lamina izany mba hiarahantsika mandresy an'izany valanaretina izany ka rehefa hita fa maharesy an'izany valanaretina izany dia miroso fo naraka ny tokony ho izy ny ireo tetiandro fa miankina izany amin'ny fivoaran'ny valanaretina ny tazomana na tsy tazomana izany tetiandro ny taom-pianarana 20:30 sy 20:30 izay. Manondro ireo sekoly izay mbola minimy sokatra miantso ny rehetra mba hanaraka ny fepetra iraisana ny ministry ny fanabeazam-pirenena. Nosoroitany ihany koa fa misy ny fanaramaso ary fanomezana torohevitra fahan'ireo sekoly maneho ny fanomezana lesona sy fampianarana ny mpianatra ary ny fenitra ara-pahasalamana amin'izao fotoana izao. Miomana amin'ny mety hahatongavan'ny valanaretina COVID-19 ny ao amin'ny distrikan'ny Mahevatanana, nanatanteraka fitsidihana ireo CSB2 ao amin'ny kommuna manamorona ny lalam-pirenena fa efatra moa ny tompony andraikim-panjakana izay nitarihan'ny préfet Bazé Ziklavela Vanombe. Fotoana nahafana nametraka ny paikady sy ny fomba nahatanterahana izany ho fiadiana sy ho fisorohana ny fiparitahana ity valanaretina COVID-19 ity. Lova Ramanantsoa. Napetraka amin'ny paikady entina miady sy misoroka ny forongatry ny koronavirus ao amin'ny faritra Betsiboka iny. Isan'ireo faritra tsy mbola nikatana tokoa Betsiboka anefa kion-dalana fandalovan'ireo vahiny.
Nid na tenem districta mai vatana na ragzan tupne rekpanzakana zentarieni prefet de police bazez clavela havanumbe ametaka nihi fomba fiasa rehetra maro toerana strategika nandalovana toy ireo CSB ao amin'ireo kommunina manamorona ny lalam-pirenena fahaefatra iny dia maheva tanàna mahajinjo antsiafabositra ary antanimbary natao moa ny fitsidihana ireo CSB eo anivon'ny renivohitry ny faritra Betsiboka sy ny CSB eny amin'ny kommunina rural ny antanimbary Tsiafabositra ary Mahatsinjo satria iaraha mahita ny forongatry ny aretina coronavirus ankehitriny dia miomana ny aty amin'ny faritra Betsiboka manoloana an'izay sanatry mety fiorongatra izay aretina izay zany aty amin'ny faritra Betsiboka. Ny faritra Betsiboka moa dia tsara marihana fa tafiditra eo anelanelan'ny faritra Boeny sy faritra Analamanga. Raha ohatra ka ho any amin'ny ny faritra Sofia iny sy ny province ny Diego dia tsy maintsy mandalo ihany koa eto amin'ny faritra Betsiboka. Ny zavatra tsikaritra moa zany dia rehefa nanapa-kevitra ny fitondram-panjakana nanakatona an'ireo faritra Analamanga, Boeny, Sava dia Nosibe iny dia betsaka ireo olona manao afindrafindrao. Inona moa ilay afindrafindrao? Rehefa voafehin'ny fitondram-panjakana indrindra ny tompona andraikitra ety fotiny gendarme zany sy ireo tsara sitrapo amin'ny fifehezana ny fivezivezena amin'iny goudron iny dia lasa indray le olona sasany izay azo lazaina hoe mangaladianga no azo lazaina azy a mandray taxi brosy izy avy any Antananarivo tonga ao Ankazobe a dia avy eo manao lala manapaka dia miala ny point de contrôle sécuritaire ny Analamanga izay eo Tapiketsa ary koa ny any faritra Betsiboka eo Mahatsinjo dia tafiditra izy a ao amin'ny kommune ny Mahatsinjo. Raha tsy ahivina ny faritra Betsiboka dia tafiditra eo anelanelany faritra Boeny sy Analamanga ary raha hiditra amin'ny faritra Sofia sy Diana dia tsy maintsy mandalo eo amin'ny faritra Betsiboka ihany koa ka izay no mahaentitra ny tompona andraikim-panjakana ao an-toerana amin'ny fametrahanareo fepetitra fisoroana. Noraisin'ny filohan'ny Repoblika entim-bahoakan'i Chine ny 4 aprily lasa teo ny docteur Jean-Louis Robinson, ambassadorin'i Madagasikara any Chine, nanolotra ny taratasy manendry azy ho masovoantsika any toerana izy, nojeren'ny rotonta ihany koa ny moa ny ady amin'ny valana aretina COVID-19 sy ny fiaramiasa eo amin'ny Chine sy Madagasikara, Volaravoavy sy Tsira Kotoarsan. Firenena voalohany sy nipoiran'ny valana aretina COVID-19 i Chine. Amin'izao fotoana izao anefa dia efa tafavoaka ary nandresy ity valanyretiny ity ny sinoa firaisankina ary ny fanarahan-dalàna no anisan'ny fitaovana nandresen'ny Chine ny valanyretina COVID-19 araka nambarany filohan'ny repoblikan'ny bahoakan'i Chine Xi Jinping tamin'ny fionana tamin'ny masovoan'i Madagasikara Jean-Louis Robinson ny 4 aprily lasa teo. Tamin'ny 20 ny volana avril ity 2020 dia nilaza izany ny ministeran'ny raha rahambahinin' zareo miaraka amin'ilay provinsa Hubei a izay nisy an'ilay tanàna hoe hohanina le hoe nipoiran'ilay coronavirus zany fa resin' zareo tanteraka le coronavirus ao amin'ny provinsy ny Hubei a dia hohanina zany a ka de efa miaina ohatran'ny olona normal izy tandrina ihany izy satria misy an'ilay ka importe moa fa zareo manara-dalàna be izy sy manaraka discipline. De ny laza izy zany ny momba ny COVID-19 hoe fomba nandresenainy ny COVID dia ny fanarahana ny afatra antsoina atenen'ny fanjakana sy ny fanarahana disiplina ary ny firaisankina. Ka nandresenainy io izy a dia nanaraka tsara mihitsy zay raha voatenenina confinement dia raha provinsy anakiray dia tena confinement dia confinement zay tara amin'ilay datin'ny confinement dia tsy tafiditra ao anatin'ilay provinsy. Raha izay faharoa dia mifanafody manana protokola fanafody izy zany nitsabona dia tsy be tsy betsaka loatra ny olona hoe dia tsy mifafatesana zany ary ny fanafodiny a dia ohatra ny fanafody rehetra ihany a
de misy koa rehefa nafody nentim-paharazana ary le nentim-paharazana io a dia misy tsara mihitsy ny atao hoe artemisine zay misy composantiny amin'le CVO atsika le CVO antsika le CVO plus ia ny fahitako azy dia efa nafody tsara ary amin'izao fotoana izao zao zay dia miresaka any hoe ahoana no andinihanany io a mba hizarainandreo kora na fanomezana hoe fanomezana na famijanana an'le CVO a aty amin'zareo sinoa. Ankoatra ny COVID-19 no resana nandritry ny fiainana ihany koa momba ny fiaramiasa amin'ny Madagasikara. Marina fa ny 4 aprily 2020 no nanolotra tamin'ny zinzipina ny taratasy manendry azy ho mazovon'ny Madagasikara ny Chine, inga Jean-Louis Robinson. Chine izay nampianto ny fandraisana ny taratasy manendry ireo mazovon nanomboka ny Chine nivalana retsina COVID-19. Ankoatra ny docteur Jean-Louis Robinson dia mazovo avy amin'ny firenena mikambana sy firenena 25 hafa no nanatitra tamin'ny filosonoa zizipina ny taratasy manendry azy ireo ho mazovo ny firenena mikambana sy fireneny hiasa sy monina ao Chine. Filanjana sorabavety ao Antsirabe mitaky fanampiana sy fanafoanana hetra avy amin'ny fanjakana no nanehoana ireo mpisehatry ny fizahantany ny fahasahiranan'izy ireo. Mitohy hatrany ny asan'ireo zandary ao amin'ny vondrotompom-pileovana Sofia amin'ny resaka fandriam-pahalemana ao an-toerana. Andeha ho arahantsika ao anatin'ny vaovao tapatapany andinindiny. Nanatanteraka fitokonana omaly ireo mpisehatra amin'ny fizahantany avy ao Antsirabe. Avy any amin'ny faritra vadivafidivonany ny fehany Morondava fianarantsoa sy ranomafana. Ilanja sorabaventy izy ireo namakivaky ny tanàna Antsirabe nanao antsoavy tamin'ny fitotram-panjakana mba hijerena akaiky ny momba azy ireo mba hanomeva olana maharitra noho ny fikatsony ny sehatry ny fizahantany. Mitaky ny fanampiana ara-tsosialy maharitra izy ireo ary mitaky ihany koa ny anafoanana ny hetran'izy ireo nandritrin'izay 5 volana tsy niasan'izy ireo izay satria dia tsy nisy ny volaniditra nandritra izany fotoana izany. Mivonina ny anao hetsika mafimafy kokoa izy ireo raha toa ka tsy misy vaaolana atolotra ny fanjakana. Na eo aza ny ady atrehana amin'ny COVID-19 dia tsy mitsahatra manatanteraka ny asa fampandriana fahalemana ny tontolo ambanivohitra ny zandarimaria ao amin'ny vondrotompom-pileovana Sofia. Noho izany indrindra dia omby misy 350 tsy misy taratasy no sarina tao anatin'ny valamantsina tao amin'ny fokontany Antsahonjo kaomina ambanivohitra Ankerika distrika Anantsoy ny tanata fa 15 ny volana aprily teo. Nogazana ao amin'ny kommuna Anahidrandro ireo omby ireo amin'izao fotoana izao koa antsoiny izandary ireo veromby teny amin'ny manodidina mba anatona ao an-toerana miaraka amin'ny taratasy sy fanamarinana. Takalonaina roa vehivavy 24 taona sy lehilahy 30 taona no avitra soma tsara teny an-tanan'ireo jiolahy vokatry ny fanarahan-jina ataon'ireo miaramilan'ny olaf 23 sy ny zandary atao amin'ny fokontany Bevondry na kommuny Breville distrika ny Tsaratanàna omaly. Naratra ny roa lahy tamin'ireo jiolahy saingy tafatsoaka nandositra izy ireo ka mbola manohy ny fanarahan-diatrany ireo mpitandro ny filaminana. Feno 15 taona katroka androany ny sekolin'ny zandarimariam-pirenena ao Ambositra raha naorina tamin'ny 15 aprily 1970 sy 1970. Hatramin'ity taona diavin'ity dia efa mahatratra roa alina ny mpianatra ho zandary no fany ny sekoly ary ny 100 tamin'ireo dia vehivavy. Efa mahatratra 100 ihany koa ireo mpianatra tao no lasa manambonahitra jeneraly sy manambonahitra ambony na manambonahitra zandary ankehitriny. Noho ny ameanara-pahasalamana lalovan'ny firenena ankehitriny moa dia tsy nasiana ny lanonana fankalazan'izany fa 15 taona izany. Misy kosa nefa ny fandefasana firarintsoa avy amin'ireo tompony andraikitra ambony sy mpiara-miasa rehetra eo anivon'ny zandarimariam-pirenena. Ankoatra ny valana aretina COVID-19 dia anisan'ny aretina iantrehan'ny mponina ao amin'ny faritra vadivafidivonany atsimo andrefana ary diana ihany koa amin'izao fotoana izao ny fièvre de la vallée du rift izay mahazo ny bibifiompy saingy mety ihany koa mifindra amin'ny olombelona. Efa misy moa ny fepetra no raisiny ny fitondram-panjakana anampiana azy ireo. Araka ny antotanisa avy amin'ny ministeran'ny fambolena ny fiompiana sy ny zono dia manodidina ny 350 ireo omby voan'ny fièvre de la vallée du rift eto Madagasikara ka ny 75 amin'ireo dia any amin'ny faritra vadivafidivonany 20 ny atsimo andrefana 500 any amin'ny faritra idiana
Distrika maro no voakasika izany toa ny Ambanja, Toliary faharoa, Ankazoavo, Mananjary, zonos virale ity aretiny ity, izay mpahazo indrindra ireo biby fiompy, 5 mety mifindra amin'ny olombelona ihany koa, amin'ny alalan'ny akaikitry ny moka, ny fifampikasoana mivantana amin'ireo atsiranoka natovana rahan'ny biby marary, mifindra amin'ny alalan'ny fikirakirana ny biby marary mandritry ny famonoana sy ny fandrasana ny hena, ary mandritry ny fampiterana sy fikarakarana ataon'ny mpitsabo biby ihany koa izany. Ny fihinanana ronono manta avy amin'ny biby marary ihany koa dia anisan'ny antony mampifindra ny valana aretina amin'ny olona. Efa mandray ny andraikiny ny ministeran'ny fambolena, ny fiompiana sy ny jono amin'ny fandefasana antibiotika, vitamina sy antiparazita hitsabon'ireo biby. Tsy mahazo mivoaka ny faritra misy ny aretina ihany koa ireo biby marary, araka ny tatitry ny filan-kevitry ny ministra Omaly. Mirongatra be ny fièvre de la vallée du Rift, mahazo ireo biby fiompy any amin'ny faritra Diana, atsimo andrefana vatovafitovonany ary voahaingana ao amin'ny faritra Antsinanana. Anarivony ireo biby voamarina fa marary amin'izany, ary ny 70% dia saika avy ao amin'ny faritra vatovafitovonany avokoa. Nandray ny andraiky ny manoloana izany tranga izany moa ny ministera Piay, misy koa ny fepetra ny raisina mba hisorohana ny fipartahana ity fièvre de la vallée du Rift ity. Andeha ho arahantsika amin'ny fanadihadiana dino amin'ny sarny Louvaramanantsoa sy Mamra Samoely. Ny tranga voamarina aloha izany sy voapita ho andreo faritra efatra voatanisy ireo dia eo amin'ny raika amby telopolo sy sivinjato sy arivo eo ny ka confirme mahakasika an'izay fièvre de la vallée du Rift zay. Ny any amin'ny faritra fatifanfitovinany ny tena itrana nahitana tranga betsaka indrindra tamin'izay a, izay ny eo amin'ny enimpolo na fitopolo isan-jato ny tranga eo dia avy any amin'izay faritra izay avokoa. Ny faritra vatovafitovinany a dia raika amin'ny telopolo amin'ny zato sy arivo raha ny tarehimarika azo androany zany a no fitambaran'ireo isehoany izay tsy mikaretina fièvre de la vallée du Rift zay, ary eninjato eo eo a ny fitambaran'ny maty tamin'izany a, izay mitsinjara moa ireo eninjato ireo amin'ny distriktan'ny Mananjary, Nosivarika ary Manakara. Dia ny ankoatr'izay a ny fanamafisana, satria araka ny nambarako teo maladie virale eo tsy maintsy amafisina ihany koa ny fiarovana eo amin'ilay biby concerné a, dia misy vitamina noho ny fiaraha-miasa amin'ny tsy miankina sy ihany koa noho ny fanohanana ataony avy eo anivon'ny fond de l'élevage dia misy vitamina sy fanamafisana ery fiarovana maromaro hoaparitaka any amin'ireny faritra ireny a mba hanohanana sy hanampiana an'ireo mpiompy iady amin'izay fianaky ny valinaretina fièvre de la vallée du Rift zay, ary indrindraindrindra ny fanafody a izay ho ampiasaina anaovana an'ilay traitement symptomatique sy ny kit na ireo kit de protection na ireo fiaro ho atolotra ho an'ireo mpikirakira ny omby a sy ny enan'omby a toy ny vétérinaire sy ireo mpanao inspection de viande eny anivon'ny abattoir. Firosoana amin'izay a na dia mbola firosoana andrana moa ny fiteninay anazy a amin'izany fanaovana amin'izay an'ilay traçabilité sy identification électronique des animaux ruminants any amin'ny tapany atsimon'ny nosy. Ny faritra voakasika amin'izany moa dia ny faritra Androy sy Anosy. Navaozina ny fiaraha-miasa eo amin'ny gendarmerie-pirenena sy ny FIDNA ny fonds d'intervention pour le développement. Nanomboka ny taona 1970 dia efa niara-dalana ny gendarmerie-pirenena sy ny FID tao anatin'ny fanatanterahana ireo fandaharan'asa fiahiana mpiarabelona samihafa manerana ny faritra maro eto Madagasikara. Ity fanavaozam-piaramiasa ity dia mikendry hatrany ny fiarovana ny mponina any amin'ireo faritra rehetra hiasan'ny FID, fiarovana ny mpiasa, ny fitaovam-piasana, ny vola, ny toerana sy ny fotoana fandraisana ny vatsiara-bola ary koa ireo mpisitraka. Izao ihany koa ny natao dia ho fanamafisana ny fanarahana ireo fepetram-pahasalamana entina miady amin'ny valana aretina izay misy ankehitriny. Ao anatin'ny fanatanterahana ny tetika asan'ny filoham-pirenena momba ny fanomezana milina lehibe na engin ho an'ny faritra 80 eto Madagasikara entina natsarana ireo
fotodrafitrasa ao amin'ny faritra tsirairay dia efa ao anatiny fanatanterahana ny fanofanana ireo olona avy amin'ny faritra eo amin'ny fitondrana sy ny fampiasana izany milina izany amin'izao. Ny anjehan'ny voalohany efa manatanteraka izany eny Ambohimena, andeha ho arahantsika ny tadim-baovao Jemy Maradaniela sy Mamra Samoely. Isan'ny olona ny faritra rehetra eto Madagasikara ny faharatsian'ny lalana miazo ireo toerana maro eto amintsika. Misimihitsy aza ireo mitokamonina noho izay faharatsian'ny lalana izay. Entina anampiana ny faritra ahafahan'izy ireo mitondra vahaolana sy fampandrosoana eo amin'ny faritra hiadidian'izy ireo ny fanatanterahana ilay tetika asan'ny filoham-pirenena amin'ny fanomezana milina na engin lehibe misa dimy avy isaky ny faritra ahafahan'ny faritra tsirairay manatanteraka asa fanamboaran-dalana eo amin'ny faritra misy azy. Tompona andraikitra 5/50 menada avy amin'ny faritra misa valo ao anatin'ny faritra 20 eto Madagasikara no nisitraka voalohany ny fanofanana iarahana amin'ny Henri Fraise. Isan'ny sitraka izany fanofanana izany avy amin'ny faritra Bongolava ka 7 menada izy ireo no nanatrika izany. Amany olona ny lalana hany amin'izy ireo ny fahazoana ny milina ny fisiny ity fanofanana tahaka izao ity ka isan'ny lalana tao laharam-pahamehana ny lalam-pirenena voalohany Tsirino Mandidy Feno Rivobe. Andro any dia tonga etoninareo itseranay mampiasa an'ireto milina izay ny nomen'ny fitondram-panjakana isaorana manokana i président Andrinirina Rajoelina tamin'ny fiainony anay région misa 20 izay nangataka milina maromaro mba hanamboarana lalana any amin'ny faritra anay. Ny tanjon'ny filoham-pirenena dia mahavita 50 sy 100 km ao anatin'ny herintaona. Izany dia tsy afaka tao mihitsy raha tsisy ireo milina ireo. Ka eto izahay teknisianina miaraka amin'ireo mpitondra an'ireo milina ireo moa izany miara-misala, mianatra, miara-mijery, miaraka amin'ireto formateur izay isaorana erapo eratsaina. Ny tetika asa voalohany ho ataonay moa izany dia araka ny lahateniny governoranay dia ny lalana mampitohy ny distrika anankiroa Feno Arivobe sy Tsirony Mandidy izay manantsaritra be mihitsy ny mandeha amin'io satria raha andeha amin'io ianao manana option anankiroa, ray miodidina aty Antananarivo mihitsy izay alavitra, tena alavitra, dia indray mifampifandray an-Tsirony Mandidy sy Feno Arivobe mihitsy efa lalana efa existant fa saingy en mauvais état ilay izy, dia io izany ny amboarinay voalohany. Tanjona amin'ny fampiofanana ny anofana ireo mbola tsy nitondra mihitsy ny fitaovana tahaka izao na koa fanamafisana traikefa ireo efa manana fahaizana manokana mitondra izany. Iraisam-pirenena ny fanamarinana na ny sertifika raisin'ireo na afaka amin'n'ity evaluation atao ity ka maro ireo zavatra takiana amin'ny mpandray anjara. 5/50 zany zareo tamin'ity session voalohany ity no nahazo an'izao fiofanana amin'ny fitondrana an'ireto fibevata reto zao. Ny tanjona amin'ity fampiofanana ity moa zany dia fampiofanana olo ilay izy sady fanamafisana ny traikefa ho an'izay efa manana, fa misy koa mbola tsy mitondra mihitsy, dia misy zany fampiofanana ho an'ilay tena mbola vao debutant. Dia nisy ny tany amin'ny salle ny teoria zany dia ny pratique sur machine natao eto, dia mandeha tsikelikely pédagogique, progression pédagogique zany aloha amin'ny voalohany inona daholo ilay équipement, dia inona daholo ny fenitra amin'ny fitondrana machine. Dia tamin'ny voalohany izy mbola ny secondena aloha zao ity, dia hitanareo amin'izao fandramo efa andron'ny évaluation finale en pratique, dia efa mandeha rery izy dia efa manana zany izahay efa fiche d'évaluation standard ahafahana miaraka amin'ny caterpillar hoe zao tao zao daholo ilay izy, dia rehefa mahafeno an'iny izy dia afaka, tsy mahafeno an'izy dia tsy afaka tsy napita zany. Naharitra 10 ny fanofanana ka ny 2 nanaovana ny teoria ary ny 8 kosa no nanatanterahana ny pratika. Ny ministeran'ny fanofanana ara-teknika no mpanamora teo amin'ity fiaraha-miasa ny mida sy ny faritra ary ny orinasa Henri Fraise ity. Ito hiatrany moa ny fanofanana ireo avy amin'ny faritra hafa mbola tsy nisitraka izany ao anatin'ny fanajana tanteraka ny fepetra ara-pahasalamana rehetra.
Mifarana jeto mfampalalamba vaotsika amin'ity hariva ity, misaotra anao nanaraka izany hatramin'ny farany. Misaotra ihany koa ny Charmel Beauté Tsepasapitso nanantotosany taovolo sy ny tarehy, dia mametraka ny veloma mandra-piona indray.